Voalohany, za tsy miaraka amin'ny lehilahy tsy miasa. Bon, anao koa fa tsy miasa, tsy possible za ndeha hiaraka aminao, voilà. Bon, fa io sambola amin'ny safidinazy e, safidinakahy sy teneniko aminareo zegny fa safidinareo, safidinareo, point. Za tsy miaraka amin'ny lehilahy mikarama ambanin'ny 15 millions FMG, voilà, c'est mon choix personnel. Fa mikarama 500 000, 1 million 5, 2 millions, franchement, aza magnankonkony varavara amin'ny tany misy za fa anao tsy tafitriky, voilà. Et là encore, je suis gentille, hein. Je suis encore très gentille, fa izy koa raha ohatra sy traponakahy sy tsy ambanin'ny 100 millions MTR, vraiment, non mais carrément. Za miaraka amin'ny lehilahy mirikarika, misy vola, mitady vola, miasa, misy business nazy, misy entreprise nany, voilà, comme olo miaraka aminaka, voilà. C'est vraiment un mec, voilà, j'ai envie de vous dire. En fait, c'est pas n'importe qui. Hitanao rô, genre ny viavy io, genre ny viavy masaky mitomboko misy vadiny izy koa fa tegna agnatin'ny heloko nazy, masaky mitomboko misy vadiny io, sérieux. Déjà tsy haiko karakory lehilahinao agny, tsy haiko karakory profilinazy, fa za zala tsy mety aminakahy zala genre anao. Za matoko fa même 90 % ny viavy mizaha videonao ty tsy d'accord amy raha ataonao be zala, mavesatra raha entinao viavy se karaha olo miaraka aminaka, c'est vraiment un mec hantay hantay. Déjà anareo Facebook, karazany vidéo karaha io aza partagenareo fa mampisaraka vadin'olo. Tsapanareo ma firy pourcent ny vadin'olo misaraka amin'ny vidéo ty zao? Ty zao ty tsy haiko, tsaikitsaikiny agny zao ty mahita ty vidéo ty, mitsangiritiko mandeha mizaha lehilahy mikarama plus de 15 millions. Ah zala, tsy haiko azovy viavy ty e, ataovanareo agnaty commentaire ao azovy agnaranazy ty. Tsisy soyez indulgent, indulgent agnaty commentaire zay choix-nay commentaire io. Viavy matérialiste zao fa maro maro, tegna maro viavy magnano maquillage fa maro mijaly zay mizaha viavy manjara amy tany ty, mijaly mijaly. Heureusement, heureusement nahainary lehilahy niova PD, vitsivitsy olo midraganareo. Ici, oui, la place des filles, la place des femmes dans la cuisine. Non, baba, atsika miaraka, atsika hoe miaraka, donc on partage toutes les tâches. Voilà, c'est si simple que ça en fait. Logique. Donc anao mila mahay mahandro, izy koa anao koa tsy miforcer ny ray aman-dreninao taminanao mbola hely, mais t'inquiète pas, za ty miformer anao. Voilà. Za mila lehilahy tsy mila forcenao izy ataova ty, ataova ry, izy fa magnano. Za tsy mila lehilahy désordonné. Lehilahy tia mamotrapotraka zavatra igny alala, j'ai horreur de ça. Mila igny. Après, za tsy andenga fa olo miaraka aminaka taloha, il est un peu désordonné. Voilà. Assez joti izy magnadosy lamba igny afotrany io. Fa je suis là derrière. Je lui ai dit, eh, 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 enlève, enlève et va ranger ça tout de suite. Tout de suite. Voilà. Tsy haiko, tsy fantako ahoana amin'ny tokantragnonareo any, fa par exemple lasa za manasa amy semaine ty, de izy manasa amy semaine o, voilà, fa tsisy hoe ke ba za manasa jiaby. Non, za tsy andevo, za tsy andevo, za tsy servante, mazava. Donc zegny e, donc za tsy mila lehilahy fohifohinaka raha ohatra za koa lavalava amitsika hoe non, tsy mety. Après, za tsy mila lehilahy mikapoka, mamoboko. Raha ohatra anao koa tia mamoboko, mikapoka vehivavy, za tsy mila anao koa. Tsy zegny atsika ifamono faty agnatin'ny tragno, parce que je vais pas me laisser faire en fait, tu vois. Donc raha ohatra izy koa misy raha ataoko tsy tianao, anao miteny karaha zegny ataonareo ny copain-ko. C'est surtout les week-ends en fait qu'on se parle, parce que izy miasa de tsisy le temps loatra zay ifampiresana dans la semaine, fa ba isaka week-end, samedi ou dimanche, ba planning na emploi du temps n'olo iarako mila fantako, mila haiko de A à Z. Raha ohatra misy fiovany, par exemple lasa izy ty censé miditra an-tragno isaka 18 heures hariva, izy miditra an-tragno 18 heures 30, ça va chauffer, ça va chauffer. Même 18 heures 5, ça va chauffer les gars, sauf si za mitena aminany hoe ba anao koa rava mandeha na bazary na mandeha na score mangala zavatra karaha ty. Fa s'il y a pas de ça les gars, et tu arrives très tard à la maison, tu arrives en retard en fait, na 18 heures 1, on se dispute en fait. Je vais pas te laisser tranquille. Anao tsy ambelako memempoagna, ah là là, ah, non, je vais pas te laisser tranquille, non, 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 non. C'est pour ça en fait copain-nakay izy koa izy fa ravagna asa izy ty ravagna 18 heures igny, izy fantany fa izy tsy tonga an-tragno izy 18 heures. Coucou tout le monde. Aïe aïe aïe, aïe aïe aïe, mais ça va pas ou quoi là? Oh, aïe aïe, non mais la vidéo commence à exploser. Je ne m'attendais pas du tout à ça, hein. Je ne m'attendais pas du tout à ça. Izuma. Anareo ty mara tegna le mijaly amin'ny fitiavagna mihitsy amin'ny tany misy anareo agny. Le hoe le mijaly. Ça fait peur. Ça fait, non mais vraiment. Vraiment tsisy vazivazy zavatra teneniko eto, fa franchement za mahita commentaire any sasany lehilahy karaha zegny fa amy cimetière, fa tsy miexiste. Oh, ça me fend le cœur, ça me fend le cœur vraiment. Mais qu'est-ce qui se passe dans cette vie en fait? Qu'est-ce qui se passe dans cette vie? Karakory loatra lehilahy iarahanareo amin'ny tokantranonareo agny? Vraiment, karakory? Comment vous faites pour supporter en fait caractère ny lehilahy tsy manjary agnatin'ny tokantrano? Parce que vous acceptez ça, hein. Les filles, hitanao les filles amin'ny commentaire, il y en a des filles qui acceptent ça. Ireo mihitsy miteny karaha fa tsisy lehilahy manjary ambonin'ny tany. Et soyez positif dans la vie, hein. Il faut toujours être positif pour attirer en fait les positifs. Izy koa anareo koa négatif amin'ny fiaignananareo, tsisy anampandroso anareo voalohany zegny. Ah, anao tsara raha noho ny se agny e lehilahy. Les filles, il faut bien choisir les hommes avec qui vous êtes, ok? Franchement, vous me faites pitié dans votre vie. Ah, lehilahy karaha zegny amizao fotoagna fa tsisy e. Ah, lehilahy magnaja vady karaha zegny fa tsisy e. Bon, andeha valiako commentaire ny sasany fa tsy commentaire jiaby e, maro loatra commentaire, fa sélectionneko eto, je sais pas, quatre commentaires ou trois en fait, voilà. Za tsy andeha andano andro andeha maly commentaire jiaby, fa commentaire ny par exemple ia mazigny commentaire ny Jericho Zaka Tolonjanahary. Je vais mettre là les commentaires karaha igny koa nareo mamaky, atsika samy miaraka mamaky. Mbola misy lehilahy parfait karaha zany ve amizao izy? Sady manan-karena no manaja vady no mikarakara tokantragno koa, donc 1% du tokantragno koa, donc 1% du monde zagny. Ah, je comprends pas trop, fa mety raha teneny zegny lehilahy miexiste karaha zegny amboniny tany 1%. Bon, voalohany question apetrako aminao: ina viany anao mivolagna miteny karaha ty fa amizao fotoagna efa tsisy lehilahy magnaja vady? Pourquoi en fait tu dis ça? C'est parce que en fait tsy nanananao izy de ataonao hoe tsisy amboniny tany. Fa si, bah si, il existe des hommes comme ça en fait. Nos amis à Madagascar, ireo mirespecte vadindreo, respectendreo vadindreo, amaizandreo asiny, ajaindreo, arajaindreo tokantragnondreo, magnaja vady aman-janakandreo. Za mihitsy mahita zegny. C'est pour ça que je t'ai dit, en fait ça existe, juste il faut bien savoir choisir le mec avec qui vous êtes. Tout simplement en fait. Misy namany agnatin'ny tragno izy koa fa 18h30 izy fa tsy tafipetraka zay, fa samy mahay ndraiky edy. C'est un homme débrouillard aussi, hein, manana misy miasa izy. Voilà, miasa mamelogno vady aman-janany. Izy koa fa partir à 18h30 izy fa tsy tranquille izy mikoragna io, parce que il devrait être à la maison à 19h. Mety zegny discipline ndreo, règlement ndreo, je ne sais pas, fa de fa izy io tena aminay 19h za mila avy an-tragno. Donc koa fa 18h45 izy fa magnano rasa volagna. Izy tsy hitanao miala agnatin'ny tragno izy 19h01 zegny. Non, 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 non. Izy miteny vadiko tsy maintsy hajaiko. Ça existe les hommes comme ça. Et il y en a beaucoup. Tsy 1% zegny fekiny. Tsy hoe anao tsy nahazo na hoe tsy hoe anao tsy nahita ke zegny tsy existe. Fa io sambolo amin'anjara namenjanahary izy. Io lehilahy jiaby tsy mitovy, karaha viavy fo io. Io viavy misy tsy manjary, misy viavy manjary. Karaha ataon'ny lehilahy aby fo. Io tsy voatery lehilahy fo tsy manjary, hitandrema agnatin'ny tokantragno misy viavy koa tsy manjary koa. Misy lehilahy hitanao tsara fa izy miezaka, il fait tout en fait pour que tout va bien, fa bah viavy tsy mety raisonnegna. Fa tsisy ke hoe lehilahy fo andeha crachegna. Non. Hitanao aminakahy izy koa agnatin'ny tokantragno, de côté ny viavy na de côté ny lehilahy, izy koa fa tsisy fifagnajagna ao, izy koa fa tsisy ino ty fifampitandregny hoe communication zegny. Il faut se poser des questions en fait. Voilà, mifankatia tsara mazay ty sa ba ino raha mandalo? Izy koa fa tegna le hoe tsisy fifagnajagna zegny, c'est vraiment un problème très sérieux. Après hitanao e, aminakahy manokana fifagnajagna zegny tsisy le hoe fijery ambony na fijery ambany, fa fankasitrahana ny maha izy azy ny tsirairay. Mazava donc raha teneniko zegny. Après aussi, ma belle, amin'ny donia ty tsisy amour parfait. Tsisy amour parfait. Ary tamin'ny teninakahy nomaly tsisy za tsy niteny karaha ty fa lehilahinakahy amournay parfait. Non, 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 non. Anareo fo niteny hoe amour parfait, amour parfait. Non, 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 ça n'existe pas dans ces putains de monde en fait, que ce soit en Europe ou ailleurs ou à Madagascar, un couple parfait. Non, il y en a pas. Il y en a pas. Non, non, non. Mais il existe des amours réels que l'on choisit. Chaque jour agnatin'ny couple zegny, agnatin'ny histoire de couple zegny, anao tsy maintsy misy embrouille, tsy maintsy misy ady, tsy maintsy misy tsy fifankazahoagna, tsy maintsy misy dispute intense. Mais on fait de son mieux, je suis désolée les gars, pour en écrire de belles pages. Et ça, il faut que vous gravez ça dans votre boule. Non mais sérieusement. Et après, resaka karama, za niteny fa choix-ninaka. Za tsy niteny karaha ty fa vola 500 000, c'est pas l'argent. Za tsy niteny karaha ty fa 1 million 5, c'est pas de l'argent. Za tsy niteny karaha ty 2 millions 5, c'est pas de l'argent. Mais izy koa fa iny choix-nao, bah c'est iny choix-nao. Je ne sais pas pourquoi en fait ça vous énerve aussi tant. Amin'ny activité nany personnel, il gagne bien sa vie, il gagne bien sa vie. Et tsy haiko ny problème nareo amizegny, tsy haiko ny nandeha attaquenareo za amizegny, tsy haiko ny mahatonga za aboyenareo karaha mboa amy commentaire ao. Vraiment, non mais ça me saoule en fait, ça me gave. Non mais ça va pas ou quoi? Tsy hoe zo choix-nao ke choix-naka, tsy hoe zo choix-nao ke choix-naka. Asa anao zao ty, bah t'es destiné miaraka amin'olo manambady, miaraka amin'olo mikarama 500 000, 1 million 5. Izy koa fa mety aminao, bah reste avec lui, reste avec lui. Mais moi, de mon standing là maintenant, je ne peux pas sortir avec les gars qui prend un salaire de 1 million 5, non. Voilà, et c'est mon choix. Quoi que vous disiez, je resterai sur mon choix. Maintenant, aboie encore dans les commentaires. Vas-y, va aboyer. Va aboyer. Za tsy miaraka amin'ny maboto. Za tsy mila. Merci. Zay misy mpagnampy amin'ny commentaire ato koa misy tonga de valiako koa ny araiky ty agny. Marina quoi? Ouais, James Feno. Ke anareo ma zany mikarama 15 millions plus, de mbola manasa lamba koveta sa tsirony love, manasa caleçon sy tadiny nino sy tadiny raika zany, je sais pas. Voalohany, zay manana mpanasa lamba, fa mpanasa lambanay tsy mpanasa raha malotonay, donc zay manasa raha malotonay. Ok, donc on fait par tour. Ino chauffenareo amizegny? Izy koa ndraiky araiky marary là, c'est yo hafa yo. Bah moi, j'ai fait tout. Ino zegny mifankatia de alors c'est quoi les problèmes? Aïe aïe aïe, Nazé, en fait, pour vous dire, on nous appelle Amba. Et un autre Amba, c'est jumeau. On nous appelle jumeaux parce que tellement on s'entend très bien dans notre couple. C'est vraiment, pour ne pas vous dire un meilleur couple, mais bah, on se comprend tout. Voilà, on se comprend tout, on se parle, on se communique. Izy koa fa misy zavatra tsy mety mifampiteny de voilà. Vadinao fa zegny mila manasa bikininao aminakahy zegny, non. Afa izy koa ndraiky amy tokantragnonao agny zegny mety ataova, y a pas de souci. Samby amin'ny tokantranon'azy. Zegny raha ataonareo ao tsy voatery ho tianay agnatin'ny tokantranonay, ary zay raha ataonay agnatin'ny tokantranonay tsy voatery ho tianareo atao agnatin'ny tokantranonareo. Voilà, fikarakaragna tragnotragnony inay. Zay propriétaire. Ok, de normal be zay koa mandray andraikitra agnatin'ny tragnonay. Sa hitanao tsy normal zegny? Izy koa fa weekend koa samy tsy miasa igny, mba je sais pas, mba mitana raha hely fa zay agnatin'ny tragnonay pour en fait, c'est un plaisir aussi pour nous, hein. Tsôfo après relationnay fiaragnanay fa ela, tsy relation nao un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, non, fa mihoatra ny 10 taogno, 10 taogno. Tadidianao zegny, 15 ans de relation, on est toujours là, mbala mifankatia, mbala tsary misy raha niova, raha niova. Donc zay misy zanaka, voilà. Ary zay koa fa nisy zanaka vao maika na isodefo, satria de côté nakahy za tsy nitarimian'ny babako, de côté nazy koa izy tsy nitarimian'ny babany. De zay amizay zanakanay tsy tianay tarimian'olo hafa, tianay zay fo ray aman-dreninany, baba sy ny mama. Fa vita borny aty, tsôfo mbaranao relation, n'importe quelle relation, non, misy zanaka tsara zay, tompoko lahy sy tompoko vavy. Merci. Zay tsy nitarimian'ny babanay, izy koa tsy nitarimian'ny babany. Hitanay irifiriny raha zegny tao, hitanay fijalian'ny raha zegny tao, hitanay karakory tsy fisian'ny baba zegny, karakory aman-dreny koa fa mifampisaraka zegny. Mbola fanao mbola tsary nahita hoe lehilahy magnajavady tsy miexiste en fait. Franchement, je sais pas dans quel monde tu vis en fait. Alain Razafindrabe, anao mba zovy mbô miasa koa baka anao te seho milay nefa pose kajadraka, n'importe quoi. Ino ma kajadraka zany izy koa? Donc kajadraka zany izy koa, donc raha nentiny ompigna, tsy haiko boka ino kajadraka zany. Za avy aminaka amy commentaire zay, za tsy mahay kajadraka zany. Fa izy koa donc kajadraka za ty, donc nisy maro nitarimy, vraiment mety naro nitarimy. Anao magnontany za hoe Alain azovy mba anao olombelogno mahay valeur ny raha mimérité izy amy fiaignananazy, na de côté personnel na des côtés professionnels. Après io, il faut être une femme forte, une femme battante pour être respectée. Anao zao ty koa tegnanao tsy ajenao, valeranao tsy ajenao, principenao tsy ajenao, karakory mandeha ataon'ny lehilahinao andeha agnajanao? Tsary nisy zegny. Ohatra maintsy misy règle tsy azo dikavigny raha ihany raha mba lehilahy karakory loatra ho izy vadinao or nanambady tare lehilahy, nanambady anao fa tsy nanambady toetra. Mino tsy haiko e, tsy matoky za fa anao io tsy milamina amy rafozanao agny. Ma tante, le bandy ka tena marina le tsy amberanao n'importe qui e, tsy amberanao n'importe qui. Zay mamberanao hoe bandy mi-se laisser faire, hein. Tadidia tsara fa olo koa en couple misy point commun ao, misy point itovizina ary tsaraiky tsara hoe mahatonga relation koa fa mandeha plus de 10 ans zegny, dikan'izay misy point commun ao, misy raha itovizina ao. Donc tsy haiko ny mahatonga anao hoe fa i bandy zay koa, bandy zegny anie mba misy discipline koa izy aminaka. Y a pas que moi en fait. De toute façon, discipline teneny hoe discipline pour nous deux, discipline ninay hoe fa tsisy hoe ka ninaka mila zegny mila. Non, discipline ninay hoe tsy anao mihevitra hoe bandy PD na bandy vendrana na bandy, non, misy personnalité nazy, voilà, ary tsy hitovanao koa. Après, za mahita koa fa le fifagnajana agnatin'ny couple, hitako tegna tsy ekenareo koa amy commentaire le hoe lehilahy magnaja viavy. Olo miaraka aminaka izy mihaino za, il a le temps pour ça en fait, il a le temps pour ça, et moi aussi pareil, moi aussi pareil. Wesh, raha fozignanao mety nino anao, mety tsy milamina amy raha fozignanao, Raha fozignanaka tia za, tia za, raha fozigna naka tia za karaha zanany, miresiny karaha zanany, tsisy fiatsarambelatsy oka zava tsara ny resaka avy koa nareo na niteny fa io tsy possible, raha fozigna tsy hypocrite zegny anao, tsy tiany fa mety ataony saritiana fo anao izy io. Raha fozako tia za, raha fozako tia za, tsisy hoe hypocrite, tsisy hoe zegny, elle-même telle que je suis en fait, voilà. Charles Angel Beatsena raha koa agnarana anareo ty Charles, ouais. Le problème koa ny viavy jiaby mba tia agnira jiaby reo complet amy lehilahy, fa mba tsy lazaiko hoe tsy miexiste satria raha volagninao reo tsy miexiste, satria raha volagninao reo izy jiaby mitambatra ny magnome hoe homme parfait, nefa zegny sarotro mba tsy lazako izy tsisy e hoe lehilahy sady mikarama ambony be do miasa agnatin'ny tragno madio, tu mamaly misy excuse koa diso tsy mety aminao, misy excuse babanao koa diso, t'as pas le temps de, je sais pas, izy koa amin'olo tianao anao tsy mahavita misy excuse igny. Faites pas genre, allez, hatramin'ny manasa siliponazy sy ny sisa raha jiaby regny, azovy andeha nasa bikininao fandroaka, azovy andeha nasa bikininao, azovy, hein, azo nagnino tsy ampanasanao mamanao agny, raha jiaby reo mitambatra sarosarotra aminao satria tsy vitanao, satria tsisy aminao. Anao mety tsy magnaja vadinao. Raha tsisy aminao aza atao tsisy amin'olo, raha tsisy aminao aza atao tsisy amin'olo. Madio, tsy mamaly, tsy mamaly e, niteny taminareo koa azy tagnatin'ny vidéo naka atao tsy mamaly zegny izy koa fa diso anao mifona izy koa fa tatra bêtement be io anao hoe nagnano raha tsy mety hoe zegny anao mifona ino koa mbala andeha valinao anao koa fa diso tatra anao tsy mifona sa mbala mila mivangivangy. Bref, je comprends pas ino koa ma question ny sasany fa losa amy cimetière. Bon, fa nany zegny fa losa amy cimetière lehilahy karaha zegny zay tsy problème naka sambatra anao zegny e, sady lavitra anareo mazaka foana vadinao, mazaka foana vadinao amizao vitsy ny lehilahy mazaka an'izay règlementnao zany madame, règlement tsara, règlement naka zaza raiky. Bon, misy koa miteny karaha ty fa ino mba horoscope-nao? Za lion, za lion, olo miaraka aminaka lion, zanakanay lion, la famille lion, ça me fait trop rire. Voilà, on est tous des lions en fait. On est bien dans notre vie, on est bien dans notre vie, on n'est pas malheureux, voilà, et je remercie Dieu pour ça. Misy koa niteny karaha ty fa manambady ana Jesosy anareo, aza miteniteny foana reto a Jesosy zany any Jesosy sakinareo manoatra miara amy Jesosy ah, nareo masaky sérieux. Za ty na za tsy za mivavaka, za mivavaka na anao zao ty tsy mivavaka hoe andeha hiteny karaha ty hoe manambady ana masina ane olo teneninao zany. Karaha za zao par exemple tsy musulman, za tsy mijery Coran zegny, tsy masaky, tsy masahy mihitsy za hoe andeha hiteny zegny, fa izy zegny natonga anao niteny zay. Donc mety fa tsisy amin'ny tany iaignanao agny, amy vie misy anao agny, le hoe existence ny lehilahy magnaja vady zegny problème-nao e. Fa lehilahy magnaja vady misy, viavy magnaja vady misy, lehilahy tsy magnaja vady misy, viavy tsy magnaja vady misy, samy misy rô roe zegny, fa mahaiza misafidy zay mety aminao, voilà.